voravoravo sy ampifaliana tanteraka ndraiky iavana any tokantrano ny manonona ny fiadanan'i Jesosy Tompo ho amin'ny tsirairay avy izay mampandroso anay amin'ny alalan'izao fandaharana ka ho fantatrareo ny marina ary ny marina ahafakanareo tsy mandevo izao. Faly ihany koa manonona ny fiadanan'i Jesosy Tompo ho aminao raha mandray ny mpaminany tonga soa matsara ato anatin'ny fandaharana amin'izao alina izao. Ya faly miarabanao dia faly miarabany olona sararay avy any tokantrano ihany koa izay manaraka sy tapaka tsy onjam-peotsia fiadanan'i Jesosy Kristy tompony ho amin'ny tokantranonao Jehovah Andriamanitry ny Israely ne anisy soanao mihoatra ny andohanao. Amen. Amen. Ngamba tsy andrelentsony isika fa avy hatrany dia hivavaka aloha mialohan'ny dirantsika anatin'ny fandaharana dia mangataka antsika tsirairay avy ny tokantrano mba hanondrika ny lohantsika dia hitondra mbavaka n'izao fandaharana izao. Jesosy Kristy Tompo mbola feno fisaorana anao ary faly dia faly fonay mivavaka eto anatrehanao amin'ity alina ity satria mbola manana fotoana indray afaka anaovana ny asa izay nanirahanao anay dia nitory ny famarinana amin'ny malagasy rehetra. Izany dia miandoha amin'izao tokantrano izay mampandroso anay izao ary ankehitriny Andriamanitra dia mangataka ny fanatrehanao feno ary ny fomba anao anatin'ity fandaharana ity. Ao koa Jesosy Tompo mba izy fiarovana tanteraka mihitsy ny afatra izay ho ampita androany mba tsisy ny tsakatsakana, tsisy ny asan'ny devoly ary tsisy hoambinina fikasana ratsy izay kasain'ny Satana anakanana izao fanambarana fahamarinana izao ary mangataka ihany koa fanamasina ny fitarihana tanteraka mihitsy mba tsy ny fisainanay no hitondranay izao fandaharana izao fa izay tianao ampita amin'ny tsirairay avy izay mihaino sy mandre tsy tapaka an'izao onjam-peo izao any tokantrano any ka dia apetraka finampilatananao izany Jehovah Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Ianary mialohan'ny teny hidirantsika amin'ny fandaharana dia tsara no mamintina kely izay voalaza tamin'iny enemana lasa teo iny. Tiako anontaniana ny iray aman-dreny mpaminany hoe mbola ao anatin'izay lohahevitra izay ihany ve isika sa efa manana lohahevitra hafa izay nanirahan'ny Tompo anao ampianarina indray manomboka amin'ity voalohan'ny herinandro ity? Mbola amin'izay ihany aloha zany za zao. Ya, makasika an'ilay krismasy mantsy no diniantsika makasika ny Noely sy ny fankalazana ny tsingerin-taona dia mbola ao anatin'izay ihany zany tsika amin'ity enemana vaovao ity ka dia mirary sahady ny fahazotoanao mihaino hatramin'ny farany ary mba tena oliana tokoa ianao andray antsoratra amin'ny alalan'ny penina sy ny taratasy izany. Tao averina tao anatin'ny fandaharana isika ray aman-dreny mpaminany nanahoana aloha ny vaovao nandritran'izay fitoam-bavaka sabata sy ny alahady izay. Nafinatra ny fitoam-bavaka sabata dia nafinatra ihany koa ny lady. Ny lady moa zany fianarana baiboly. Ny sabata zany nampiavaka ny sabata teo dia ny fiverena fitiavana voalohany. Maro ny olona zany tena hoe tavaverina fitiavana voalohany ny vavaka. Nafinatra ihany koa ny fiderana nafinatra ny fiderana satria izaho moa zany rehefa hoe mideran'Andriamanitra dia manontona ny foko sy ny saiko sy ny fanahiko sy ny heriko misy ao anatin'izay fiderana izay satria hitako hoe raha nanontany an'i Davida mpanjaka tany an-danitra hoe inona ny tena nahitanao fity satria raha ny tena marina zany tany am-piandrasan'ondry no niantsoan'Andriamanitra ny Davida ho mpanjaka. Raha nandeha tany ny mpaminany nandeha tany amin'izareo tamin'izany fotoana izany dia Saul efa mpanjaka dia ny raha n'Andriamanitra hoe ndana fa misy mpanjaka hosorana vaovao. Natahotra ny mpaminany tamin'izany fotoana izany nandeha tany amin'izareo nefa tonga tao dia nijerevana moa zany ny zanaka ny olelahy io miaramila ny Saul daholo sady avy vaventy. Ny mpaminany efa resy lahatra hoe reto angamba no antsoan'Andriamanitra kanto sy izy ireo no antsoan'Andriamanitra fa i Davida tany am-piandrasan'ondry dia olona mpaminany hoe reto ihany va ny zanakao sa mbola misy hafa dia mbola misy hafa fa mpiandro ondry izy olona malotoloto kely mena volo izy sady barimaso izy ny faralahy zany hoe sy nantenaina misy zany Davida teo amin'ny fiainana sady faralahiny koa nefa Andriamanitra nilaza hoe nahita olona araka ny foko dia i Davida mpanomboko vao tonga Davida satria ny mpaminany ny teny hoe tsy hipetraka inona nisika mandra-pahatongavana eto gaga moko zany Davida hoe avy tany ansa olona antsoina avy tany hoe misy inona misy maty ve sa misy inona fa zavatra mbola sy nisy dia andao aingana fa misy fampitadiavany Davida zany tonga tao nandro tsara nampanaoviny ray ny akanjo no sorana zany izy ho mpanjaka. Inona ary zany natonga n'Andriamanitra resy lahatra taminy hoe nilaza hoe nahita olona araka ny foko dia Davida mpanomboka satria Davida saro-piaro amin'ny ondry ka na misy liona sy be raza
dia sahany Davida manolotra ny tenany miady aminy. Faharoa ihany koa zany manaraka an'izay, i Davida dia olona mpitendry, misoka mozika sady mpihira. Raha jerevanao amin'ny salamo dia hitanao hoe tena mpamorokira zany i Davida. Dia tao amin'ny hira fiderana sy fanandratana no nahitany fitsia. Dia jerevo sara rehefa nampakatra n'ilay fiaran'ny fanekena izy, fa nanaliny akanjony misy Davida nitsinjaka teo anatrehan'ny olona, teo anatrehan'ilay fiaran'ny fanekena. Na mikala vadiny aza ny teny hoe fa maninona ianao, anao nga tsy menatra olona mpanjaka ianao dia mitsinjaka ianao mideran'Andriamanitra. Dia nozon'ny Davida moa zany izy ho momba, fa i Davida kosa ny teny hoe teo anatrehan'i Jehova no nandizako, no nitsinjako, fa mbola hivazina lavitra noho izany aza. Ka ny tena sy ambaratelon'ny Davida zany teo amin'ny fiainana tonga azy lehilahy mahery dia ny fideranan'Andriamanitra. Dia izay ihany koa zany tena sy ambarateloko amin'ny fanompoko an'Andriamanitra, ahitako fitio anatrehan'Andriamanitra zany dia ny fideranan'Andriamanitra. Mahafinaritra be izay, ary anatin'izay fiderana izay mihitsy ihany koa no anamontsamotsanana sy amin'ny tenan'ireo gadravian'ny Satana. Ho antsika izay matsapa hoe mbola misy fatorana zany anatina fiderana tena manova farak'izay tratranao mihitsy, fa anatin'izany no anafahan'Andriamanitra anao, tahaka ny Paoly sy Silasy rehefa voafonja izy dia tena tsisy fahafahana mihitsy zany izy hoe hiala amin'ilay gadra nataony miaramila romanina taminy, fa noho ny fiderana nataon'izy ireo dia ravarava zany ary tena niozongozona hatramin'ny fanamban'ny fonja mihitsy ara tamin'izay. Ya, dia nanahoana kosa ara teo amin'ny mpino tsirairay avy izay nanatrika an'izany fotoam-bavaka izany. Nafinaritra, tena nafinaritra ka, tsy hitako soa ny ilazana azy fa tena tsara. Ary ny olona tena hoe taverina fitiavana voalohany, sy tapitra be ny fiderana ny olona fa nitaperina fotsiny, na dia efa sisy fiderana fotsiny aza fa mozika, mbola mozika fotsiny zany dia ny olona zany efa sy tapitra misy zany fadisany. Dia manaraka an'izay ihany koa zany vavaka sy tapitra, na dia hoe tokony tapitra aloha zany ny vavaka, dia hoe hivadika zavatra hafa indray fa tsy tapitra mihitsy ny vavaka an'ilay olona fa taperina fotsiny, satria zany dia nirehitra dia tena nirehatra, nafana dia nafana ny fon'izy ireo tamin'ny fitiavan'Andriamanitra. Ya, aleloha be zany. Hiditra amin'ny fandarana amin'izay ary isika dia avy hatrany dia hanolotra ny lohahevitra izay entin'ny mpaminany hazavaina indray amin'ity alina fiandohan'ny herinandro ity. Androany dia anazava makasika ny fivavahana roam-parasina zany hoe ny fivavahana tamin'ny miroda masoandro sy tamin'ny semiramisa volana sikintana. Anazavan'izay zany hoe satria manko zany ny fivavahana izay nataon'zareo dia fivavahana narorona Fanompon-tsampy, dia azavaina amin'olona zany izay zavatra izay mba hahafantaran'ny malagasy rehetra hoe taizany avian'ny Fanompon-tsampy paritaka be amin'izao eo. Eny ary efa tafiomana tsara ny mpiaino antsika rehefa liana dia liana ny amin'izay lohahevitra entinao izay dia manasa antsika aharitra hatramin'ny farany ary ny amin'ny fanarahana izany. Ya, androany zany sika dia hianatra makasika ny fivavahana tamin'ny miroda masoandro sy idianina na isemiramisa, sady reny no vadiny izay ensoina hoe semiramisa na idianina, na ihany koa ensoina hoe volana sikintana. Zay indray zany no ianarantsika dia ny fomba fivavahana tamin'izy ireny, satria tonga tsy amintsika Madagasikara moa zany ny fomba fivavahana amin'izy ireny, hafa zany ny ao anatin'ny fiangonana, dia tsy hijery ny ao anatin'ny fiangonana indray isika aloha androany, fa hijery makasika ny ivelan'ny fiangonana. Hovakina moa zany dia ao amin'ny Levitikosy toko fahaenina amby roapolo. Levitikosy toko fahaenina amby roapolo dia ny soramandry eo ambony hoe ny fitahiana sy ny ozona. Hovakina amin'ny anjeny voalohany aminaran'i Jesosy Kristy Tompo. Aza manao Andriamanitra sy izy, ary aza manangana sary zavatra voasikotra, na manao sangam-bato-tsampy, na manorona vato soratana iankofana eo amin'ny taninareo, fa izao no Jehova Andriamanitrareo. Tandremo ny sabatako ary ajao ny fitoerako masina, izao no Jehova. Raha manaraka ny lalànako sy mitandrina ny didiko ianareo ka mankatoy izany, dia anome anareo ranonorana amin'ny fotoarany aho ka avoka zavatra ny tany, ary amony azo any ansaha, ary ny tompivelezanareo dia ho tratra ny tompi hotazam-boaloboka, ary ny tompi hotazam-boaloboka dia ho tratra ny tompa-mafazana. Dia inana ianareo ka ho voky, ary andro fehizay eo amin'ny taninareo, ary omeko fiadanana eo amin'ny tany ianareo ka andro fehizay, ary sisy anaitaitra,
fa ho fongorako ny biby masika amin'ny tany ary tsy ho teteziny sabatra ny taninareo dia anezika ny fahavalonareo ianareo ka ho laviny sabatra eo anoloanareo izy ary ny 5 aminareo anezika ny 100 ary ny 100 aminareo anezika ny 100 alina ary ny fahavalonareo ho lavy sabatra eo anoloanareo ary hijery anareo aho ka maro ny taranakareo sy ampitombo anareo ary anorona ny fanekeko aminareo aho ary inana ny tranainy anareo sady amoaka ny tranainy asinany vao ary ny tabenina keliko dia ataoko eo aminareo ary tsy ho alan'ny fanaiko ianareo ary andeha aminareo aho ka ho Andriamanitrareo ary anareo oloko izaho no Jehovah Andriamanitrareo izay nitondranareo nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta mba tsy ho andevony ianareo ary nanapaka ny zioga izay teo aminareo aho ka nampandeha anareo mijoro fa raha tsy miaino ahy kosa ianareo ka tsy mankatoy ireo didy rehetra ireo ary amavoy nareo ny didiko na alany fanahinareo tsipiko ka tsy ankatoavinareo ny didiko rehetra fa ivadianareo ny fanekeko izaho kosa dia anao izao aminareo anisy fampitahorana aminareo aho dia arety masao zanona sy tazo mamay izay manimba ny maso sy mandany ny aina ary afafinareo foana ny vonjavatra fa ny fahavalonareo ny hinana azy dia anandrina anareo tavako ka ho resy eo anolohan'ny fahavalonareo ianareo ary izay mankala anareo no anapaka anareo dia andositra ianareo na dia tsy misy manezika azy ary raha mbola tsy miaina ihany ianareo amin'izany rehetra izany dia mbola ampijaly anareo impito aho no ny fahotanareo ary raha vako ny reharehan'ny herinareo ka ataoko toy ny vy ny lanitrareo ary toy ny varaina ny taninareo ary ny herinareo lany foana fa tsy avoka zavatra ny taninareo ary sy amony azo amin'ny tany ary raha mbola manohitra ihany ianareo ka tsy mety miaino ahy dia asiako kapoka impito koa ianareo araka ny fahotanareo ary ampandehaniko eo aminareo ny bibidia ka andany ny zanakareo sy andringana ny biby fiomponareo reny ka avitsy isanareo ary ny lalambenareo ho tonga efitra ary raha tsy mandray ny anatro amin'izany ianareo fa mbola manohitra ihany izaho dia izaho kosa amela anareo ka ampijaly anareo impitondray noho ny fahotanareo dia ampiditra sabatra aminareo ho valiny vadianareo ny fanekena ary rehefa tafangona eo anatin'ny taninareo nareo dia anatitra arety mandringana aminareo aho ary atolotra eo an-tanany fahavalo ianareo raha tapaiko ny vary izay toana anareo dia fanendasa mofo iray ihany no anendasany vehivavy 10 ny mofonareo ary andan'izany no izarany azy dia ihinana anareo fa tsy hovoky ary raha mbola tsy miaino ahy amin'izany indray ianareo fa mbola manohitra ihany dia mely anareo amin'ny fahatezerana kosa aho ary izaho dia izaho ampijaly anareo impitondray noho ny fahotanareo dia inana ny nofony zanakareo lahy sy ny zanakareo vavy ianareo ary ho ravako ny fitoerana avinareo ho kapaiko ny sangambatonareo ho an'ny masoandro ary ny fatinareo dia arioko eo ambonin'ny fatiny sampinareo ary ho alany fanaiko ianareo ary ravako ny tanananareo ka ataoko lao ny fitoeranareo ary sy amboloiko ny anitrareo ankasitrahana ary ataoko lao ny tany ka ho talanjona amin'izany ny fahavalonareo izay monina eo ary anareo dia aheliko any amin'ny jentilisa ary anatsoka sabatra hoety manenzika anareo aho ary ny taninareo ho rava ary amin'izany ny tany dia anonitra ny amin'izay andro afanany raha any amin'ny tany ny fahavalonareo ianareo dia hitsahatra ny tany ka anonitra ny sabatany amin'ny andro afoanany rehetra no isaharany hosolon'izay sy ny sarana tamin'ny sabatanareo raha mbola nonina teo ianareo amen zany hoe somary lavalava ny vaky teny a nefa tiako mampafantatra anao satria misy fampizaliana impito mihoatra foana ao dia zany nefa nyzany mahazo ny kristiana amin'izao fotoana izao satria hitanao anatin'ny fotoana anovasika délivrance a ianao ngamba mahita fa tena maro ny olona voafatotra nanjinika manokana zany zao hoe inon'Andriamanitra zany a inon'Andriamanitra ny tokony atao
anafahana nyreto olo reto fa tena voafatotra ny satana ny fanahany, tena voafatotra ny satana ny fanahany a. Inona ny zavatra nataony tany aloha na nataony razany ahafahanay tena hoe mibebaka madio ny fitafim-panahy, tena hoe tsy misy fampentipentenina mihitsy zany fa afaka, satria besaka ny mpanompon'Andriamanitra sy ampiasain'Andriamanitra, besaka ny mpanompon'Andriamanitra misy fakamangidy, zany hoe misy toetra miverimberina, ohatra hoe sy masindry fo misy izy, mora tezitra, ohatra hoe be dia be zany zavatra mbola misy mamatotra ny kristianina, dia zany zavatra zany nefa zany mila esorina tanteraka, kanefa tsy misy ota mavesatra eo anatrehan'Andriamanitra ankoatra ny fanompon-tsampy. Dia isika moa zany a nianatra mahakasika ny Nimroda sy Diana ary tamoza zanany. Ireo zany a no vavahan'olona taloha tany Babela izay nitsoina hoe Babilôna ankehitriny. I Nimroda moa zany a nilaza fa andriamanitry masoandro zany izy, ary Semiramisa kosa zany a dia nilaza fa izy no andriamanitry ny volana sy ny kintana. Ia, dia ny fivavahana tamin'ny Nimroda tamin'izany a sy ny fivavahana tamin'ny Semiramisa zany a no azavaiko androany a, satria mamatotra ny kristianina maro zany a, fa tsy fantany hoe inona ary ny fahotako a mivavaka ihany efa mbola marary maso. Ny ozina nataon'Andriamanitra teo hoe arary maso dia aretina mansao zany natazo mamay, zay zany dia hoe tahotra orooro, zay zany no lazainy teo. Dia besaka ny kristianina tratran'izy io amin'izao fotoana izao, na dia manompon'Andriamanitra azy ka efa lasa pasteur dia misakana eo amin'ny fiainana zany, misakana ny vady ny tratrany famisaviana. Misy ihany koa ny pasteur firofiry moa zay mpanompon'Andriamanitra nanatony fa misy fivontosana sy sitrana valo taona nefa mitoro tenin'Andriamanitra, kanefa rehefa natao délivrance dia niposaka ilay fivontosana, sitrana tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy no nanaovana délivrance azy ary voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany zany.